zay very ny fahatsara nyity firenena ty, zay ny zavatra voalohany hoe mitondra azy a hanendry na tsy hanendry olona. Zay ohatran'izay foana izy io, izay tsy mba miresaka an'izany mihitsy, matetika zay miaraka andro ray manontolo mihitsy kanefa tsy miresaka an'izany. Prime ministre dokotera, sy volana lasa zay efa ady hevitra tsy nisy tahaka izany no nipetrahany Col Roger teo amin'io toerana io. 3 volana no nilai ny filoham-pirenena vao tafavoaka ny anaran'ny Col Roger. Fanendrenana nitsakitsahan'ny filoan'ny lalam-panondrenana. Na ny departementa ny adidiny azy na nagirana azy ny fahasalamana io. Tsy mbola nahafaty olona betsaka tahaka ny tato anatin'ny heritaona ny peste teto amintsika. Le cas de peste de notre pays est devenu un sujet de première importance. Ny lafiny toekarena dia tena tsy angadiny Col Roger mihitsy. Teny mifanohatra amin'ny tokony ho izy. Sehatra tena nanahirana ny dokotera io lafiny ray io. Nanampitrotraka ka nahamaizina ny volana maro nitondrany ny raharaha sikomatany Morondava. Morondava izay tanàna ny avian'ny prime ministra. Olona maro no maty tany. Olona maro no tohina tamin'ny fihetsiky ny governementa. Ny raharaha delestazy tsy vitany hoe tsy voafehy. Nahafaty olona ihany koa ny delestazy tany Tomasina. Tanàn-dehibe maromaro no niaina aizina nandritra ny fety. Ny noheverin'i Col Roger fa fandresena nivadika ho any ihany sy fanalambaraka azy. Nobarabarain'ny mpanao gazety izy rehefa niara-niosina tamin'ireo nilazaina fa dahalo niova fo tany atsimo. Prime ministre tena nizakany tsikera noho ny fitavoazavozany Col Roger. Ny gazety sy ny mpanara-baovao rahateo tsy namelan'ny dokotera ho afamainy. Efintelo izy no saika no esorina ny angaviany Tsimbazaza saingy nahay niala sy nampiasa tetika. Saingy ty indray mitoraka ity ny lefitra ny prime ministre Col Roger. Sy volana maizina no sady mena no navelany. Anana gouvernementa solidaire miara-miasa zay manome priorité an'ny 22 millions d'habitants ary vonina ny asa tokoa.